Fifaliana ary fifaliana mandrakariva ary piano malala no afahako miona amintsika indray amin'ity androany ity satria izany fahasoavan'andriamanitra izany rehefa mitosaka dia manenika ny tontolo izay misy antsika tsirairay avy feny fifaliana ny tenako amin'ity androany ity miaraaba ny tsirairay avy ihany koa ho feny fahasoavan'andriamanitra ny isika mianakavy. Iresaka indray isika momba ny tantara izay efa voavolavola ao anatin'ny sain' jaoba, resaka mandry ao ampasana, mandritry ny fotoana tsy voafetra. Io no zavatra anankiraha izay nisorotra tao anatin'ny sainy, kanefa mialohan'izany a andeha isika hiaraka hivavaka. Mideranao zahay tompo tsara indrindra any an-danitro ary mankasitraka ny fitarihanao sy ny fitantananao ka nahafahanay miantso ny anaranao amin'izao fotoana izao. Misaotra anao zay noho ny nanomezanao anay ity tombonandro ity mba handraisanay ny teninao tonga anay anana anjara fitahiana eo amin'ny fianoana izany hafatra izany. Ny fahasoavanao sy ny fitantananao anie ho aminay mianakavy amin'ny anaranao Jesosy Kristy, amen. Zava-dehibe ry havana malala, ny leso nanombantovina tamin'ny fiainan'ny jaoba nandritra ny fotoana maromaro izay, kanefa toy ny olombelona ihany i jaoba mieritreritra fa ny olombelona tsy maintsy lalovana fahafatesana. Mpanakanto anankiraha izay tsy mety adiniko indrindra no miresaka rehefa ao anatin'ny tononkirany hoe rehefa tonga ny 60 taona dia kôdikôdy ny saina ifarana ve ny andro iainana, ary indrindra rehefa lalovan'ny aretina de to tsy manana hery entina hiatrika an'izany intsony. Sofa be fitiavan'Andriamanitra ka manolotra fitahiana ihany, na de tsy tokony izany aza isika, manolotra fitantanana ka de fahasambarana no setriny zany. Toy izany ihany koa jaoba satria maniry izy ny mba hanana fiainana, kanefa noho ny kaikitra amin'ny anjady amin'ny vatana de eritreretiny toy ny hoe ity no faty ahy ity aretina ity. Mbola tsisy aretina toy izany mihitsy tamin'ny androm-piainan'ireo, ary tsy nisy dokotera na mpitsabo, tsisy fanafody, ary azo antoka fa ho faty izy izany misotra tao an-tsainy. Izao mantsy no fanambarana raha nosoritana ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny jaoba toko fahatelo ka ny andiny fahatelo ambin'ny folo a dia misy lahateny izay noentin'ny jaoba hanamariana fa olombelona ihany izy. Ao amin'ny jaoba toko fahatelo a ka ny andiny fahatelo ambin'ny folo de vaky toy izao, raha tsy izany de efa nandry aho toy izay ka niadana, eny natory aho ka afa-tsasatra, nahoana no loalika ny andry ahy, ary nahoana no nisy no ny nonoko, ary nahoana no tsy niala aina tamin'ny talohany zao e. Ry havana malala, na dia miezaka ny ampitraka ny fisainany sy ny faniriny fanantenany an'Andriamanitra zay jaoba de mahafantatra ihany fa fotoana fo ihany ity fisiny fijaliana ity, fa hanonitra an'izany Andriamanitra. Eny, angamba amin'ny fotoana anankiraha izay iarahana amin'Andriamanitra tsy hoela any an-danitra angamba, io angamba no mba homeny ihany fa olaniko ao ampasana kosa ao arian'izao ny andron'ny fahalovana. Nampisetondo jaoba indrindra mpandahateny no miresaka de ny mahita ny alika anankiray izay tsy mahafoy an'ny jaoba, nanafoy azy avokoa aza ny olombelona rehetra, ary nandatsa avokoa aza ny mpamangy rehetra.
ny sintona azy tsy hisan'ny olombonjena aza ny vadiny dia ity alika ity no alika hafa indrindra. Andry ao ampasana ho izoba ary aleo aza izany no mitranga mba ampitony ny fisasarako. Be dehibe ny olombelona amin'izao vaninandro izao ry mpiaino malala no maniry ny tongavan'ny fahafatesany eo amin'ny fiainany mba ampitony ny fanaintainany. Nanatrika vaviantitra anankiray zay efa narariana ary na ny zanany sy ny zafiny aza de efa miteny hoe bebe nge tokony efa mba ho faty fa mijaly loatra izy, ary ny tony mbavaka zay nasandra tamin'izay fotoana zay rehefa teo ny tenako tamin'izay fotoana zay mialohan'ny vavahana de zao nataony andriamanitra omeo fahafatesana esory amiko ny aiko. Voadona ny foko tamin'izay ry havana malala ary ny etsehitra manao hoe ahoana marina tokoa ary inona ny mba soa antony zay tokony ivy mbola atonga an'ity olona ity ho velona. Kanefa tamin'izay fotoana izay dia mijoro tsy azozongozonona ijoba, ny safidy de safidy tsara ihany fa ny fiomanana ho amin'ny fahafatesana de efa mipetrako anatin'ny sainy sy ny fony. Fa aleo aza maty marary loatra ao anatin'ny ray alina aza raha sanatria misy afery anankiray manonitra ao amin'ny tanana na ny tongotra de tsy andry ny araina ny andro, ary mbola mitoy zany kaikitra zany de mitomana. Ireo marary nify nandritry ny tapabolana moa zany de mahafantatra mihitsy zany nikaikitry ny nify, tsisy ahitana mbarirany mihitsy fa de aleo aza hoe alana manta amin'izao io nify io. Ny anjoba ry havana malala nandritry ny fotoana nisiny ova io de tsy mitsahatra marary ny vatandray manontolo. Io no nahatonga azy anana eritreritra fa aleo maty, misafidy fahafatesana. Fa izao na izany aza de miomana ny sainy sy ny fony fa nisafidy tsara eo amin'ny fanomponan'andriamanitra de tsy mitsoka. Tsy voahozongozony izany riavana malala maty any am-pasana, tsy maninona na hotsindrin'ny olona antontam-bato firitaonina aza, ary tsy maninona na dia lozon'ny ainandro aza ny fasana zay misy, tsy maninona na dia horaraka ao anatin'ny fasana aza ny nofo sy ny taolana dia homen'andriamanitra antoka rehefa tonga ny fotoana anankiray fa tsy maintsy hanonitra an'izany andriamanitra. Misy teny anankiray eo amin'izao natoko faraky ambin'ny folo andiny fa araky ambin'ny folo ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo a resaka mombany lazarosy izy tiry havana malala zay entina nambarana ihany ko fa nitoetry ny maty ange rehefa ao anaty fasana de toy zao na toy zany. Ao amin'ny jaona toko fa raky ambin'ny folo andiny fa raky ambin'ny folo ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo a de zao ny fovakiny, izany no nolazainy ary rehefa afaka izany de hoy izy taminy, matory lazarosy sakaizantsika fa andeha hamoa azy aho. De ho mpianatra taminy tompoko raha matory izy de ho tsara ihany. Nefa jesosy nilaza ny fahafatesany fa nataon'izy ireo kosa fa fialantsasatra amin'ny toromaso nolazainy. Fa tamin'izany jesosy dia nilaza tsotra taminy hoe maty lazarosy ary faly aho noho ny aminareo satria tsy teo aho mba inonareo fa andeha isika hankany aminy. Sarainy ohatra no entin'i jesosy kristy nyresaka tamin'ity androany ity ary ny fomba fijerin'ny lanitra mihitsy manoloana ny hoe ny olona anankiray zay manana an'andriamanitra manoloana ny fahafatesana dia matory. Izaho zany na ianao zany raha tratra ny aretina mafy indrindra ary mieritreritra fa tsy tafatsangana eto intsony dia efa mieritreritra ny hoe ho ao ampasana mandritry ny fempotoana manahoana rety izaho ity. Amin'izay indrindra raha sanatria tratra nyzany toejavatra izany isika na ianao
De ny lanitra mihitsy no miteny, Jesosy no miteny. Fa matory izany olona izany. Fa ny fijerin'izao tontolo izao, ny olona izay afaka ny fofonainy, mitsahatra ny fisasarana izy, dia maty. Satria tsy afaka mandeha intsony, tsy afaka mivery miresaka intsony, tsy afaka miverimberina eny amin'ny toerana misy andro izay fonenany intsony, maty. Ary ny maty dia tsy manankantenaina intsony. Eo anatrehan'Andriamanitra rehavana malala, dia ity finoana izay nilazain'i Jesosy ity no tao amin'ny Joba. Na dia misy aza ny fisarahana manaina, dia heverina tontoromaso izany. Ka manantena indray izy amin'ny fotoana anankiray fa hitsangana. Safidy ngeza be izany miaraka amin'Andriamanitra izany. Hitsangana ary hiaraka iriaria amin'i Jesosy tsy ho ela. Ny faniriako eo amin'ny fiainana, rehefa tonga any an-danitra dia mahaliana mihitsy hijery an'i Lazarosy, hijery an'i Joba, hijery an'i Daniela, hijery an'i Josefa, hijery an'i Davida, hijery an'i Abrahama, hijery an'i Adama. Ary resaka aminy manoloana ny lalana izay nizorany tamin'izay fotoana izay, ary nahatonga an'izao safidy tsara izao ho amin'ny fiainana mandrakizay. Rehavana malala, ity fianterana amin'Andriamanitra ity dia fianteherana tsy androany ihany, fa ny ho mandrakizay mihitsy. Tian'Andriamanitra andrakizay isika, tian'Andriamanitra hanana anjara eo amin'ny fiainana mandrakizay isika, hanana safidy tsara isika. Rehefa mandalo ny fahakiviana dia toa osa ihany koa ny fanantenana. Zava-misy eo amin'ny fiainana izany, fa aoka ny safidy tsy ho fongana, aoka ny safidy tsy alana, aoka ny safidy hitoetra mandrakariva, fa izany no ny antsonanao na ataon'izao tontolo izao fizaza isika, na dia isoina sy hokapoina aza isika, na dia mangidy aza ny toejavatra mitranga, dia safidy tsara ny tian'Andriamanitra izorana ny azonana ny fiainana mandrakizay. Makivy mandrakariva mahita olona teo amin'ny fiangonana, ny riaria tao anatin'ny efitra masin'Andriamanitra. Fa rehefa tratry ny tsinampoizina izy, tratry ny fahakiviana, dia niala tamin'Andriamanitra. Rehavana malala, tsy isan'izany ny vahoaka an'Andriamanitra. Tsy isan'izany ianao. Aoka hiantehitra mafy amin'Andriamanitra ianao. Aoka hanana fianteherana isika, ka na mangidy na mamy, dia izany fiafarana an'Andriamanitra ny sisa. Izany ihany koa no entiko irariana soan'ny tsirairay avy, fa izao lalana mampisafotofoto antsika izao dia lalana misy eo amin'ny fiainana, andeha hiantehitra aminy, andeha hangataka hery aminy, hiatrena ny tontolo izay miaraka amintsika. Hiaraka hivavaka ary isika. Be fitiavana ianao Andriamanitra io, ka na dia tsy mendrika azy izahay, dia notofanao famindram-po, notofanao fitahiana, notofanao fiadanana sy anatranatra maro samihafa. Ka tamin'n'ity androany ity dia nandre ny hafatra izay sarobidy indrindra, fa toejavatra izay misorotra ao anatin'ny sainy maro ny lalan'ny fahafatesana. Rehefa misy ny mangidy izay ampoizina fa tsy hananana fanantenana intsony, dia mieritreritra ny oloa ao anatin'io tany io. Tsarovy ra eo ny nandehanan'ny mpanomponao tsirairay avy teo anatrehanao, ka hifoha indray izy ireny rehefa tonga ny fotoana izay hiarahana aminao. Mety ezary hitarika anay amin'izao fotoana izao, omeo finoana mioripaka izahay
fa ny tantara ny fiainana ho tsara fiafarana. Izany no tianay hosoritanay satria efa nisafidy tsara izahay. Omba ianao anay mandritra ny tontolonay rehetra, ary aoka ho feno fitahina ny androm-piainany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen.